Il parle de la vengeance de Dieu, verset 30. eo amin'ny andiny fahatelopolo dia manambara ny amin'ny fahamalian'andriamanitra fa fantatsika izay nanao hoe ay ny fahamalina izao no amaly ary koa Jehova hitsara ny olona. Voilà la nature de Dieu, plein d'amour, io ny toetran'andriamanitra feno fitiavana, prêt de vous pardonner ce matin, vonona ny amelanao ny maray, prêt d'oublier vos péchés. vonona ny anadino ny Mais fahotanao. si vous refusez, Fa raha manday ianao, si vous, comme dit la parole folie sur les sons de araky Dieu, le teneto manao hoe raha ososenao, ça vous refusez maintenant la repentance, alavinao am'izao fotoan'izao fitibebahana, et si vous refusez l'appel de Dieu de le suivre, ary raha lavinao ny antson'andriamanitra zay niantsonao hanaraka azy, vous avez insulté Dieu, dia nanetavetan'andriamanitra ianao nantendratsy an'andriamanitra, vous avez fait un crime très dur et très fort, nanao eloka tena lehibe tokoa ianao ary mafy tokoa, vous avez refusé la bonté de Dieu, no lavinao ny atsaran'andriamanitra, l'amour de Dieu, ny fitiavan'andriamanitra, sa préparation et sa disposition de vous pardonner ou de vous convertir. ny fanomanana sy ny fanapa-kevitrevana lainy ny anovanao sy ny amelanao. Vous avez insulté Dieu et Jésus dit je m'en fous de toi Jésus, je m'en fous de toi sang de Jésus, je m'en fous de toi de la grâce, l'esprit de la grâce. Ny zimbazimbainao Andriamanitra dia tenenao hoe tsy rarahako ny ranao Jesosy, tsy rarahako ny fanahy ny fahasoavanao. Vous voyez, il y a l'amour de Dieu, mais il y a la vengeance de Dieu. Zareo tsara fa misy ny atao hoe fitiavan'Andriamanitra fa misy koa ny fahamalian'Andriamanitra. Et vous ne pouvez pas être neutre. Ary tsy afaka eo anelanelany ianao, Vous ne pouvez pas rester neutre. tsy afaka hijanona anelanelany, Parce que Jésus a dit ce qui n'est pas avec moi, il est contre moi. satria hoy Jesosy zay tsy momba aho dia manohatra aho. Alors si vous refusez de repentir, Raha mandany tsy bebaka ianao vous êtes contre Jésus. dia manohatra any Jesosy ianao. Et voilà la récompense qui viendra prochainement. Ary io ny valiny izay ho avy tsy ho ela, Un jugement sévère. fitsarana zay mahatahotra, Le feu de l'enfer éternel. afony rehetra mandrakizay ny amin'ny elo. Ce sera donné par Dieu lui-même qui est plein d'amour. Dia omen'Andriamanitra tenany mihitsy na dia izy aza lehibe fitiavana. Ça c'est la parole de Dieu. Zay le Il tenin'Andriamanitra. donne la chance maintenant. Omeny anjara ianao zao, Ceux qui refusent, fa zay manda la vengeance de Dieu l'attendra. dia miandry azy ny famalian'Andriamanitra. Alors vous n'avez pas choix, frère. Ka tsy manana safidy ianao rahalahy, Si vous voulez refuser ce matin raha ohatra te handay ianao amin'ity marain'ity et vous décidez de refuser de repentir, ary manapa-kevitra ianao ny tsy bebaka, la vengeance de Dieu va vous attraper. dia anentsika anao ny famalian'Andriamanitra. C'est vrai ça. Mariny zany On atratra va anao. lire dans la Bible, je crois, dans le livre de... Je ne me rappelle pas c'est quoi, si c'est Apocalypse. Quand le monde se va représenter dans les derniers jours, Ngamba amin'ny apokalipsy le izy izy le miteny hoe amin'ny andro farany a zay ifesehoana atrehan'Andriamanitra ny olona. non, c'est mieux de la lire de Matthieu. On va le lire dans Matthieu chapitre 25, verset 32 jusqu'à 34. Mateo toko fahadimy amby roapolo andininy faharoa amby telopolo ka hatramin'ny fahaefatra amby telopolo. Quand Jésus lui-même a averti les gens, Jesosy tena mihitsy no nampitandrina ny olona comment ça va prendre place. ahoana ny fomba hitiny Et fiseho. après, plus tard, il a révélé ça à Jean le révélateur. Ary tateo aoriana izy dia nambarany amin'ny Jauna laina ny Et c'est fanambarany, mentionné dans les deux livres. ary dia voalaza amin'ireo boky anakiroa ireo. Mais on va le lire dans Matthieu 25, Mateo toko fahadimy amby roapolo chapitre andininy faharoa amby telopolo. verset 32 à 34. Ary ny firenena rehetra angonina eo anatrehany dia hanavaka azy izy taka ampiandrondro manavaka ny ondry amin'ny osy, ary ametraka ny ondry eo amin'ny akavanany izy fa ny osy eo amin'ny akaviny. Ary amin'izany ny mpanjaka dia ilaza amin'izay eo amin'ny akavanany hoe avy ianareo zay notahinindraiko, mandova ny fanjakana izay voavoatra ho anareo hatr'izay nanondrenana an'izao tontolo izao. Fa
fa anao aho fanaona dia nomenao any mangetaheta aho dia nampisotroanareo, ny vahiny aho dia nampietrononareo. Alléluia. Voyez, toute religion sera jugée par la Bible. Jereo tsara fa ny fivavahana rehetra dia ho tsaraina araky ny baiboly, Et toute église sera jugée par la Bible. ary ny fiangonana rehetra dia ho tsaraina araky ny baiboly, Pas par leur tradition, tsy hoe araky ny nahazatra azy na ni ny par fanaony leur explication. na amin'ny fanazavana. Non. Tsia. Les livres seront ouverts. Ary hosokafana ny boky Les livres de Genèse jusqu'à Apocalypse. manomboka any amin'ny Genesis ka hatrany amin'ny Apocalypse. Et les hommes seront jugés par ce qui est écrit dans la Bible. Ary ny olona rehetra dia ho tsaraina arak'izay voasoratra amin'ny baiboly. Alors s'ils étaient guidés mal par des aveugles, Ka raha voatarika ratsy tamin'ny alalan'ny olona jamby les deux tomberont dans le trou. dia samy anekady izy roa, Il n'y a pas des excuses tsy misy fialatsiny. et Dieu va juger un jugement en justice. Ary Andriamanitra dia tsara amin'ny fitsarana marina, Et c'est mentionné dans la Bible, ary dia voamarika ao amin'ny baiboly mihitsy, dans l'Ancien Testament et dans le Nouveau. na amin'ny testamenta taloha na amin'ny vaovao. Et nous avons lu dans les livres de Hébreux Ary efa nivakitsika ato amin'ny bokin'ny Hebreo comment Dieu va agir. ahoana ny fomba ietsehan'Andriamanitra. Dans l'Ancien Testament, il agissait sévèrement ce qui a cassé la loi de Moïse. Tamin'ny testamenta taloha izy dia tena nietsika mahery tokoa tamin'ilay olona zay nandika ny Et dans le vidiny Nouveau Testament, ary amin'ny testamenta ça vaovao sera plus pire et plus dur. ary dia ho ratsy kokoa ary ho mafy kokoa. Ça sera lui-même Jésus. Jesosy io ihany ary L'agneau de Dieu qui supplie maintenant pour votre salut lay zanak'ondrin'Andriamanitra zay miteny amin'ny fananjena fananao zao sera lui-même votre juge dia io ihany nefa no mpitsara anao et va juger les secrets des hommes, ary tsara ny zava-miafin'ny olona izy, pas selon votre pensée tsy araky ny eritreritranao ni la doctrine de votre église na ny fotom-pampianaran'ny fiangonanao et la tradition de votre église, na ny fomba mazatra ny que ce fiangonanao soit catholique ou protestante, na katolika na protestante, mais Dieu va vous juger selon votre vie interne fa Andriamanitra dia tsaranao araky ny fiainanao anaty et ce qui passe dans votre vie, zay miseho amin'ny dans fiainanao votre cœur, ao amin'ny fonao, et il va le juger par la parole de Dieu. dia ho tsarainy araky ny tenin'Andriamanitra. Ça sera pas un jeu des enfants. Tsy ho kilalaon'ankizy anie zany, Ce n'est pas un jeu des enfants de se mettre devant le juge de tout le monde. tsy ho kilalaon'ankizy zany atao hoe hijoro alohan'ny mpitsara ny tany zany. Actuellement, maintenant, qu'on vous amène au tribunal, avant que vous arrivez au tribunal, votre cœur tic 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 tic, il frappe très vite. Am'izao fotoana raha ohatra ka hoe mandeha ho any amin'ny tribonaly ianao dia mitopotopoka amin'ny fonao noho ny amin'ny tahotra, Mais ce n'est pas comme ça devant Dieu. fa tsy ohatra zany akory ny eo an-tren'Andriamanitra. Non. Tsia, Les gens ont prié nivavaka ny olona pour les montagnes. tamin'ny nitsika ao amin'ny tendrombohitra. Et même dans la Bible, dans le livre de l'Apocalypse, il dit, les gens cherchaient la mort, mais ils ne pouvaient pas mourir. Ao amin'ny bokin'ny apokalypsy azy dia milaza mihitsy hoe tady fahafatesana ny olona nefa tsy mety maty. Vous allez désirer la mort. Maniry no faty ianao. Nous voulons mourir, nous voulons échapper, nous voulons fuir de la présence des juges de tout le monde. Te ho faty zay, te hitsoaka zay, te handositra ilay fitsara ny amin'izao tontolo zao. Mais la mort va fuir d'eux. Fa handositra azy ny fahafatesany. Même ils essayent de se couper eux-mêmes, mais la mort va fuir. Na dia hiezaka hoe hanatsatoka ny tenany azy izy handositra azy ny fahafatesany. Ils ne pourraient pas mourir Tsy mety maty izy. jusqu'à qu'il reçoit le jugement de Dieu. Mandra-pahatonga ny fandraisany ny fitsaran'Andriamanitra. Alors ce matin, on vous a déclaré clairement la Bible. Tamin'ity marain'ity dia nambara taminao mazava tsara ny baiboly. Notre but est de sauver votre âme. Zavatra kendrenay dia ny hamonjy ny fanahinao. Mais si vous allez persister dans le péché, Fa raha mbola mitsikitra ao amin'ny fahotanao ianao ça sera un jugement horrible. dia ho fitsarana matahotra. Comme Paul a dit, qui vous a enseigné de fuir le jugement de Dieu? Tahaka ny lazain'ny Paola, io zany no revitra anareo handositra ny fitsaran'Andriamanitra. C'est sévère, Tena matahotra. ce n'est pas facile. Tsy tsotra io Maintenant, c'est le temps de repentir. Zao ny andro hibebahana. Avant que votre cœur s'endurcisse.
raha alohan'ny fotoana mafy ny fonao. Parce que quelquefois les gens en prolongent le jour de leur repentance. Satria misy ny olona mangatakandro ny amin'ny andro ibepaha. Il pense qu'il aura les chances plus tard. Mieritretra izy fa mety mbola afaka anao zany any aoriny. Mais ça, ce n'est pas garanti. Tsy azo antoka Parce nefa que zany. l'Esprit de Dieu ne travaille pas toujours dans les cœurs des gens. Satria tsy miasa mitohy foana any amin'ny fon'ny olona ny Il y fanan'Andriamanitra. aura un temps que Dieu va dire arrête. Fa isy fotoana zay tenenan'Andriamanitra hoe atsara. Et vous, peut-être vous n'allez pas sentir à repentir comme vous voulez. Ary dia mety tsy hanana ilay fahatsapana ny amin'ny tena tokony hibebanao mahaitiavanao azy ianao. Maintenant est le jour acceptable. Fa hoy ny ten'Andriamanitra zao ny andro fankasitrahana. Maintenant est le jour. Zao ny andro na fotoana. Repentez-vous. Mibeba ianao. N'adoucissez pas votre cœur Aza manamafy ny fonao. comme on a fait dans le jour de provocation. Tahaka ny tamin'ny andro ny tsy Et fankasitrahana na. Dieu était fâché. Tesitran'Andriamanitra Et il tamin'izany. a maudit tout le peuple, sauf 2 personnes qu'on a rentrées à Canaan. Dia nozony daholo ny mponina rehetra afa-tsy olona anankiroa zay niditra tany Kanana. Et il a dit dans sa colère, ils ne vont pas rentrer à Canaan. Ary ninina tao amin'ny fahatezerana izy fa tsy hiditra amin'ny tany Mais Kanana leurs ireo. enfants vont rentrer. Leurs enfants. Fa ny zanany ihany no hiditra. Et Caleb et Joshua a rentré. Ary Joshua sy Kaleba no tafiditra. Vous voyez, le temps et demain n'est pas garanti. Jereo tsara fa ny fotoana na ny rapitso dia tsy azo antoka. Nous sentons dans notre cœur l'arrivée de Jésus. Efa mitsapana eo amin'ny fonay ny fiverenan'i Jesosy. Et maintenant, le Seigneur vous appelle. Ka zao fotoana zao ny tompony antso Si anao. vous avez permis de pécher dans votre vie, Raha namela ota tao amin'ny fiainanao ianao, ou vous qui êtes croyants, vous avez l'intention de rétrograder, na ianao pino manana eritreritra anao hiverin-dalana, de vivre quelque temps dans le péché, dia iaina fotoana fohy ao anatin'ny fahotany. cette portion de la Bible est écrite pour vous. Io ampahany Baiboly io dia nisoratana ho anao. Comment vous pensez? Car Dieu ici a donné, ça sera pire. Ahoana ny fomba ataonao satria Andriamanitra eto milaza manao hoe mafimafy Ça tokoa, sera horrible. mahatsirava, C'est furieux, tena mahatahotra, effrayant tena mampioroa de tomber dans la main de Dieu vivant. ny azo ny tanan'Andriamanitra Vous velona. voyez, l'évangile est simple. Tsotra ny Baiboly fa Il tireo. appelle les pécheurs à la repentance. Atsono amin'ny fibebahana ny mpanoty. Il appelle à vous donner le bonheur et la vie éternelle. Atsono ianao mba ho andraisanao ny fiainana Il mandrakizay est tsy prêt fahatambarana. de prendre vos péchés et donner sa grâce. Vonina izy ny analany votanao ary amenao ny fahasoavana. Quel bon Dieu nous en avons. Andriamanitra tsara toy inona moa zany Vous anana refusez la bonté de Dieu. fa raha lavinao ny Il y a fahatsaran'Andriamanitra. quelque chose dans la nature de Dieu Misy ange zavatra anankiray zao amin'ny toetran'Andriamanitra qui izy. se fâche. Tisy. Et Dieu a un colère. Ary Andriamanitra mety tezy. Dieu sera en colère. Ho tezitra Andriamanitra. Peut-être quelques-uns de vous, vous êtes calmes. Namany sasatsasany aminareo dia Mais pas Dieu. fa Dieu tsy n'est pas Andriamanitra. calme. Andriamanitra tsy mandindrina. Pour les gens qui font mal, Amin'ny olona zay manao qui ratsy, cassent la loi de Dieu. zay mandika ny lalàn'Andriamanitra. Non, le même agneau de Dieu va tuer et va mettre les gens dans l'enfer. Fa io le zanak'ondrin'Andriamanitra io ihany no amono ny olona ka hanipy ny olona any amin'ny Le même agneau de Dieu. io le Non, zanak'ondrin'Andriamanitra il ihany. supplie votre âme pour votre âme. Zay mitalaony amin'ny fananao am'izao fotoana Vous izao. refusez de repentir. Raha mandany tsy Vous bebaka ianao. refusez de le suivre. Raha mandany tsy hanaraka azy Vous ianao. refusez de vivre dans la sainteté. Raha mandany tsy haina ho famasinana Le ianao. jour de vengeance viendra. Ho avy ny andro fahamalina. Et le jour de la colère de Dieu viendra. Ho avy ny andro fahatezeran'Andriamanitra. Et il n'y a aucun moyen de s'échapper. Ary tsy misy fomba mihitsy andosirana izany. Nous avons lu ici dans la Bible. Efa mivakitsika tao amin'ny Baiboly zany. C'est clair. Tena mazava. Amour de Dieu est présenté ce matin. Ny fitiavan'Andriamanitra dia naseho tamin'ity marain'ity. Le bonheur et la repentance et la vie éternelle est donné à vous gratuitement, Ny fahasambarana sy ny amin'ny fiainana mandrakizay dia nomenanao maimaim-poana. mais aussi avertissement d'un jugement sévère. Kanefa koa miaraka amin'izany dia fampitandremana tena enjana On tena. vous demande de repentir. Angatahany ianao mba On vous hibebaka. supplie dans le nom du Seigneur, Engavina amin'ny anaran'ny tompo ianao. changez votre vie, Ovay ny fiainanao. donnez votre cœur à Jésus Atolory ny Jesosy ny et fonao. recevez la vie éternelle. Ary raiso ny fiainana On mandrakizay. va se mettre debout quelques minutes pour prier une autre fois. Hitsangana isika hivavaka minitra vitsy ao anatin'ny fotoana fohy. Je mets, Tangan,
sangana. En bas de Seigneur, protège-moi, je ne veux pas te désobéir. Ary teneny hoe tompo arovy aho mba tsy amalivaly anao. Je décide de repentir. Manapa-kevitra ny Et bebaka je décide de te suivre dans la vie de sainteté. ary manapa-kevitra hanaraka anao amin'ny fiainana masina. Prions quelques minutes. Ok, vavaka ao anaty Lord, we fotoana thank you because of your faithfulness. Oh God, save people this morning. Give them eternal life and give life, oh God. Let people get saved this morning. Father, in the name of Jesus, in the name of Jesus, save souls, we pray. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dans le temps de Jésus et le temps des apôtres, hojerena vakina amin'ny baiboly izay zavatra nitranga tamin'ny andron'ny apôstôlina tamin'ny andron'i Jesosy. l'apôtre Paul n'était pas présent dans la Sainte Seine que Jésus a eue avec les apôtres. Ny apôstôly Paoly dia tsy teo tamin'ny fotoana nandraisan'ny mpianatra niaraka tamin'i Jesosy ny fandraisana fanasany tompo. Mais il a pris ça par révélation seulement. Fa noraisiny tamin'ny fanambarana fotsiny zany. On va lire du verset 25, 23. Eo amin'ny Koritianina voalohany toko faha 2:12 ny ndininy fa 7:20 ka hatramin'ny 5:20 Jusqu'à 26, 23 à 26. ka hatramin'ny ndininy fa 9:20 manomboka eo amin'ny 3:20. Fa izao efa nandray tamin'ny tompo izay natolotra anareo kosa, fa Jesosy tompo tamin'iny alina iny izay namadiana azy dia nandray mofo, ary efa nisaotra izy dia novakiny, ka hoy izy, ity ny tenako ho anareo, izao no ataovy ho fahatserovana ahy. Dia araka izany koa ny kapoaka rehefa nihinana dia hoy izy, ity kapoaka ity no ilay fanekena vaovao amin'ny rako, izao no ataovy ho fahatserovana ahy. Naoviana no misotro ianareo, fa naoviana ianareo no mihinana itony mofo itony sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piavana. Alléluia. Alors le but de la Sainte Seine, Ny zavatra kendrena amin'ny fandraisan'ny fanasany de tompo nous rappeler toujours ce que le Seigneur a fait pour nous. dia ny ampatsiaro antsika foana zay zavatra nataon'ny tompo atsika, Parce que comme humains, nous oublions beaucoup. satria amin'ny maha-olombelona atsika dia manadimy betsaka isika. On oublie le bien et on se rappelle du mal. Adinitsika ny tsara ary tsaroantsika ny ratsy. On oublie ce que le Seigneur a fait pour nous.
adinitsika zay zavatra nataon'ny tompo antsika. Nous devons toujours soyons reconnaissants du matin jusqu'à soir pour notre salut. Fa ilaina mihitsy sika ho makasitraka ny amin'ny famonjena fanatsika maraina ka hatramin'ny hariva. Alléluia. Et le Seigneur a institué la Sainte Seine, c'est pour que nous rappelons ce que le Seigneur a fait pour nous, c'est tout. Ary nametraka ny amin'ny fandraisana fanasan'ny tompo ny tompo mba atsirovatsika ary zay fotsiny. C'est autre chose d'être reconnaissante. Ary zavatra avao koa dia mba nanantsika fakasitrahana. Et aussi de bien examiner nous-mêmes. Ary koa mba andiny tena tsara isika. Ça veut dire si vous recevez la Sainte Seine et il y a quelque chose qui n'est pas digne du Seigneur, et dans votre cœur, vous ne méritez pas la Sainte Seine. Ka raha ohatra hoe handray ny fanasan'ny tompo ianao ka mandinika ny tenanao ka misy zavatra tsy mahamendrika anao dia tsy tokony handray anao. Vous allez recevoir jugement. Lasa mandray fitsarana ianao. Dans le temps des apôtres, tamin'ny andron'ny apôstôly, quelquefois le Seigneur frappait avec des maladies des gens qu'on n'a pas discerné le pain ni discerné le jus de raisin. Tamin'ny andron'ny tompo, tamin'ny andron'ny apôstôly dia nisy ny kapoan'Andriamanitra tamin'ny aretina ny olona rehefa tsy nahay nanavaka ny amin'ny ramboloboka sy ny amin'ny divay. C'est écrit dans la Bible clairement. Ho soratra mazava tsara Beaucoup de vous sont malades et beaucoup sont morts. Betsaka aminareo ny marary fa nafarofa ary ny sasany dia efa maty koa Parce qu'on n'a pas discerné le corps de Christ. Satria tsy nandinika tsara ny amin'ny tenan'ny tompo. Alors nous devons nous examiner bien. Ko tokony handiny tena tsara isika. S'il y a une colère dans votre cœur contre quelqu'un, raha misy fatezerana omponao amin'ny olona anankiray, ou vous avez un péché dans votre vie, na misy ota ao amin'ny fiainanao, vous ne devez pas prendre la Sainte Seine jusqu'à se régler. dia tsy tokony handray ny fandraisan'ny fanasan'ny tompo ianao raha tsy efa voalamina zany. S'il y a quelque chose qui ne plaise pas dans votre vie, raha misy zavatra tsy akasitrahana ao amin'ny vous pouvez fiainanao, repentir et être lavé par le sang ce matin avant la Sainte Seine. dia tokony hibebaka ianao ary mangataka ny hosasanany rahan'i Jesosy zany alohan'ny andraisanao. Ça c'est nécessaire. Teny ilainy zany. Alors le but de Sainte Seine c'est de nous dresser et de nous aussi sanctifier. Ny zavatra kendrena amin'ny fandraisana fanasan'ny tompo dia ny anitsy atsika ary koa hanamasina atsika. Être reconnaissant, Akasitraka, examiner notre cœur, mandinika ny fotsika, examiner notre vie, mandinika ny que fiainatsika, ça soit conformant à la parole de Dieu. ary tsy maintsy atao mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Si vous faites contre ça, Ary raha ohatra ka manao fanoatra vous amin'izany ianao, risquez votre âme d'un jugement. dia eo anoloany ny fitsarana miatra ny fananao. Et c'est sérieux. Ary tena marina What zany. is the verse that says, many of you have? Oui, un peu plus tard, on va lire. Eo amin'ny C'est toerana verset 30, je crois. Verse 28. On va commencer le verset 28 jusqu'à la fin. atombotsika eo amin'ny andiny fahavalo amby roapolo ka hatrany amin'ny farany ao amin'ny Korintiana voalohany toko faha 12 ihany. Foka ny olona mantatra ny teny Jusqu'à 32, 28 jusqu'à 32. valo amby roapolo ka hatramin'ny roa amby telo. Foka ny olona mantatra ny teniny dia aoka izy hihinana ny mofo sy hisotro amin'ny kapoaka. Fa izay rehetra mihinana sy misotro dia mihinana sy misotro fanamelona ho an'ny tenany raha tsy mamantatra ny tena izy. Noho izany dia betsaka ny marary sy marofy eo aminareo ary maro no efa nodimandry. Fa raha mba mamantatra ny tenantsika isika dia tsy mba ho tsaraina. Fa raha tsaraina isika dia faizin'ny tompo mba tsy hoelohina miaraka amin'izao tontolo izao. Voyez là, c'est donné pour nous examiner, Hitanao fa nomena mihitsy io mba handinitsika teny pour que nous serons sanctifiés. mba ho amasinina isika. Et si nous ne prenons pas la volonté de Dieu, nous pourrions être jugés sévèrement. Ary raha tsy raisitsika ny sitrapon'Andriamanitra dia ho faizina mafy isika. Et quelquefois, si c'est un jugement de Dieu, si vous persistez dans le péché, Ary ho fitsaran'Andriamanitra mihitsy aza raha mbola mikiry biby amin'ny fahotany ianao. alors ne prendre pas le risque. Ko aoka ianao tsy sangiloza, Ne prendre pas le risque. aza ny sangiloza. Ça coûte. 29, Malagasy is not complete. Verset 29 n'est pas clair en malgache. Hein? On va le lire dans le français.
le tsy ampy eo amin'ny antsika io zany a eo amin'ny le hoe tsy mamantatra ny teny io a tena ny tompony lazainy amin'io On va le lire dans le... vakiny indray mandeha no misivy amby roapolo On va le lire. fa On va voir qu'est-ce qu'il dit en français ici. 1 Corinthiens 11, verset... Let her read it, she's got the correction. Vous avez la... Non, c'est une... What is it? 11:29, not deserting the 11. Lord's body. Voilà, Let's down. oui. Car celui qui mange, qui en mange et qui en boit indignement, mange. Oui. On a coupé ça en malgache. le eo amin'le andiny fahasivy amby roapolo io a dia zao no tena dikan'le izy zany Voilà, lire-le en français et traduire. vakina zany le izy a amin'ny teny frantsay dia adika avy eo Cette Bible était imprimée 200 ans passés. ity baiboly ity dia efa natota teo amin'ny ronjato taona lasa zay La édition française que nous imprimons, c'est 200 ans passés. Nous avons pris la Bible jusqu'à maintenant, qui était imprimée 175 ans passés. lay baiboly teny frantsay zay natotandry zareo zany a dia efa avy amin'ny dika teny a tany amin'ny 5 amby zato taona lasa zay Ça montre, voilà comment on a joué dans la Bible française, malgache. On a enlevé des versets, on a enlevé ça, on a fait ça. zany no manambara fa misy mihitsy zany a nalana tao amin'ny baiboly malagasy nitsoahany itsy nitsoahany roa Le Nouveau Testament est déjà terminé. Le Et ce Testament sera est- imprimé peut-être dans 2 semaines. efa vita zao ny testameta vaovao ary mety ho voatota ho afaka roa herinandro Et on va commencer sur l'ancienne. ary dia hanomboka amin'ny testameta taloha vakina amin'ny teny frantsay zany l'izy dia avy eo adika amin'ny teny gasy car celui qui en mange et qui en boit indignement mange et boit sa condamnation ne discernant point le corps du Seigneur amin'ny antsika l'izy a dia fa izay rehetra mihinana sy misotro dia mihinana sy misotro fanamelona ho an'ny tenany raha tsy mamantatra ny tena izy avy eo le hoe ny tenany tompo Voyez alors, ils n'ont pas discerné le corps de Christ, on n'a pas discerné le jus de raisin qui représente le sang de Jésus. tsy namantatra tsara ny amin'ny tenany tompo izy dia ny amin'ny ranom-boalopoka izay manambara ny amin'ny ran'ny Jesosy ny Ça tenany veut Jesosy dire on n'a pas donné le respect nécessaire, le discernement que ça c'est une ordonnance sainte. zany hoe tsy nahy namantatra tsara nanavaka tsara ny amin'izy hoe io nge dia zavatra masina io Qui présente le corps de Jésus et le sang de Jésus. izay manambara ny amin'ny tenany Kristy sy ny ran'ny Kristy Alors s'il y a péché dedans, ka raha misy faotana ao anaty vous n'avez pas discerné la sainteté de l'ordonnance. dia tsy namantatra ny famasinany ile asy io ianao Et dans le temps de Corinthiens, à ce moment-là, le commencement de l'Église, Dieu quelquefois prenait des jugements sévères. ary tamin'ny voalohany tamin'ny andron'ny korintiana zany a Andriamanitra dia naka fitsarana enjana Bien, c'est clair. mazava Bien. Alors, remerciez le Seigneur, koa misaora ny tompo ianao soyez reconnaissants. aoka akasitraka S'il y a quelque chose dans votre vie qui n'est pas digne, confessez-le et soyez lavés par le sang de Jésus. raha misy zavatra tsy mamendrika eo amin'ny fiainanao a ibebao zany a roko voasasan'ny rano Jesosy Alors, voyez là, nous avons arrêté le coutume ou la tradition de moi prier ou le pasteur prier. Ce n'est pas nécessaire. efa najanona lay fomba nahazatra hoe a izy mivavaka na ny pasteur mivavaka tsy ilainy zay Ça hoe fait 4 ans maintenant que j'ai changé cette coutume. 4-5 ans peut-être. efa teo amin'ny efatra na dimy taona Presque eo 5-6 ans. dimy na eny taona eo zao izy nanovako an'izay fomba fanao Parce zay que le Seigneur m'a révélé. satria nambara ny tompo tamiko Ce n'est pas, vous ne soyez pas bénis par ma prière sur le pain. satria tsy ho voata ianareo amin'ny alalan'ny vavaka ataoko amin'ny mofo Mais vous serez bénis si votre cœur est droit et sincère avec Dieu. fa hotahina kosa ianao a raha ohatra ny fonao mahintsy sy tsotra eo La anatren'Andriamanitra prière du serviteur de Dieu ne force pas la bénédiction sur les âmes. ny vavaka ataon'ny mpanompon'Andriamanitra akory tsy manery ny fitahina ho an'ny fanahiny olona C'est le cœur réceptif qui reçoit.
fa lay fo mandray no mahazo. Oui. Alors, cette affaire est une affaire entre vous et le Seigneur. Io raharaha io dia rahanao sy Andriamanitra io sy Et ny je préfère que le Seigneur regarde à mon cœur et à votre cœur et après il demande du Seigneur, bénis cette coupe, Seigneur, et bénis cette pain pour mon âme. Ko aleko a ny tompo mijery ny foko sy ny fonao ary dia ny tenantsika ny mangataka hoe da io tompo ity kapoaka ity. Et après je prends de la main du Seigneur, Dia avy eo a dia raisiko mivantana avy eny an-tanan'ny tompo, direct, mivantana mihitsy et c'est plus efficace. ary dia mahombotra koa Il zay. y a une autre valeur dans la Sainte Seine, elle peut guérir votre maladie. Misy vidiny hafa koa amin'ny fandraisana fanasan'ny tompo dia izy afaka Parce que manasitrana ny aretinao. la parole de Dieu dit, avec ses meurtrissures nous sommes guéris. Satria hoy ny teniny dikapoka taminy no nahasitrana Et atsika. quand on a mangé l'agneau de Dieu dans le jour de la Pâque, Rehefa nihinana n'ilay zanak'ondry tamin'ny andro Pasika ils sont sortis d'Égypte. dia rehefa niala tao Ejipta On a izy, mis le sang sur le linteau, nanisy ny rà teo amin'ny totom-baravarana signe du sang de Jésus, ary ny andrahan'i Jesosy manambarany amin'ny et on a raha mangé le viande dedans. ary dia nihinana n'ilay nofony izy a tao anatiny. Cœur est lavé avec le sang de Jésus, Koa ankehitriny raha ny fonao a voasasan'ny rahan'i vous ne Jesosy serez pas jugés. dia tsy ho tsarainy Mais ianao. s'il y a péché, Fa raha misy oto vous êtes en danger de jugement. dia eo ambava loza ny amin'ny fitsarana ianao. Et s'il y a un jugement, on peut prier 200 ans, Ary raha misy fitsarana na hivavaka roanjato taona et azy rien qui va guérir que la repentance. dia tsisy afaka nasitran'izany afa-tsy ny fibebahana ihany. Bien. Vous êtes prêtes? Voniny ianao Bien, on va servir, frère. Servir les frères, servir les frères et sœurs. soy servir. am'izay zany. On va faire un peu vite, s'il vous plaît. Le raha lamba be. Vous savez, ce n'est pas la personne qui présente qui bénit, c'est le Seigneur qui voit notre foi et notre cœur. Zareo tsara fa tsy ilay olona mampandroso akory no mita fa ny tompo izay mahita ny fotsika. On va chanter Lest I Forget Gethsemane, Lest I Forget Thy Agony. Ataontsika ilay hira hoe ilay ora tao Getsemane. Getsemane,
sarira ni dilita no ni eluka padiranu yana yana Yesu Yovulana Zarudishu Jetsemane Shani Karetana Commencer à prier, chercher notre cœur. Anomboka hivavaka isika ary andinika ny fotsika. Et après on vous signalera de prendre ensemble. Ary rehefa avy eo an dia holazaina aminareo rehefa miaraka mandray. Porter bien, servir sœur. Bien. On va prier, commencer à prier. Lord, thank you for this wonderful emblem. Oh God, search our heart. Oui. Et si, sœur Florine, et ici aussi. Non, bien, allez servir. Lord, allez servir.
misaotra anao tompo noho ny amin'ny tenanao izay fampitena noho ny aminao ary ny amin'ny ranao izay narotsaka ao anay. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dear